Dia ny fandaharana Météo indray no mitsidika ny tokantranonao amin'izao fotoana izao, manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Ambany hatrany ny tsindrin'ny atmosfera eto Madagasikara noho izany dia mitohy hatrany ny orana. Toy izao ary ny antsipiriany amin'ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso. Ny maraina dia andrahona ny andro any aty amin'ny faritr'i Nosy Be Sambirano, torak'izany ihany koa ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany fa hisava miandalana eo ihany izany ary ho maina ny andro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia ho maina ny andro any amin'ny ilany andrefan'i Melaky, Menabe sy Atsimo Andrefana. Torak'izany ihany koa ny aty amin'ny faritr'i Analanjirofo sy Atsinanana. Raha toa ka andrahona ny andro ny aty Androy aty ary hahazo orana tandrifin-drahona mety ho arahi-kotroka ny faritra sisa. Ny maripana voatombatombana ho an'ny rahampitso dia tsy nahitana fiovana firy, 16 ka hatramin'ny 18 degré celsius ny eto afovoan-tany. Ho an'ny ilany atsinanana dia manodidina ny 22 ka hatramin'ny 24 degré celsius ary ny ilany andrefana dia manodidina ny 23 ka hatramin'ny 25 degré celsius. Ny maripana ambony indrindra kosa indray dia mananika ny 34 degré celsius hitantsika aty Morondava aty ary ny eto afovoan-tany moa izany dia manodidina ny 25 ka hatramin'ny 27 degré celsius. Dia ho an'ny rahampitso hatrany, andrahona ny andro any Paris. Hanerika kosa ny any Milan, ho avy ny orana any Bangkok. Hifandimbidimby eo ny rahona sy masoandro any Johannesburg sy La Réunion. Azo orana tandrifin-drahona arahi-kotroka ny any Maurice sy Comores ary hibaliaka be ny masoandro any Nairobi sy Seychelles. Eny ary dia izay indray no mamarana ny fandaharana.